mazotsika toerana fotoana anankiray zay les enfants fotoana anankiray zay ahafahan'ny mpiankohonana ao amin'ny fianakaviben'Andriamanitra ny fotoana tahakan'izao anandratantsika ny anarana misy zavatra mitrango eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tena akaikinao misy zavatra mitrango eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny fanantenantsika rehefa miditra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia tsy miova mihitsiny le tsy miova teneniko manantena an'Andriamanitra tena akaikinao ianao ve zao ny homana inona zao ny antenainao zao androany amen amaky ny psaume 100 tsika salamo fahazato vakitsika efa nanao tsika teo fa apirahantsika amin'ny salamo le izy fampahirezanareo amin'ny salamo izy amin'ny cantique nouveau naran'i Jesosy faites entendre un joyeux retentissement au Seigneur vous tous les pays servez le Seigneur avec joie venez devant sa présence en chantant sachez que le Seigneur est Dieu c'est lui qui nous a fait et non pas nous-mêmes nous sommes son peuple et les brebis de son pâturage entrez dans ses portes avec reconnaissance et dans ses cours avec la louange remerciez-le et bénissez son nom car le Seigneur est bon sa miséricorde demeure à toujours et sa vérité dure de génération en génération amen sa vérité dure de génération en génération nous disons famiatra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinana amen sekoly n'inona tsika androany sekoly ny fanasitranana dia tadidio tsara ary mila ampafantaritsika amin'ny fianakaviantsika izay mety mbola tsy mino an'Andriamanitra tsara fa ny fanasitranana dia Andriamanitra mihitsiny no nanao azy tena programan'Andriamanitra mihitsy ny anasitrana nofontsika aza mieritreritra mihitsiny zavatra anankiray hoe na dia doty kely fotsiny ary mandalo anatin'ny saininao hoe avy amin'Andriamanitra ny aretina ao tsika tsy avy amin'Andriamanitra tena akaikinao tsy avy amin'Andriamanitra tadidio tsara fa ny opprimé atsika ny opprimé ny olona moa zany fa tsy tsika tsony tena akaikinao tsy tsika psaume 103 verset 6 psaume 103 verset 6 103 verset 6 le Seigneur exécute droit et jugement à tous ceux qui sont opprimés à tous ceux qui sont opprimés zany hoe zay zay hitrangany oppression inona mission Jesosy tety ambony tany acte 10 38 asa ny apôstôly toko folo andiny fahavalo amby telopolo comme Dieu a oint Jésus de Nazareth de l'Esprit Saint et de puissance qui allait de lieu en lieu faisant du bien et guérissant tous ceux qui étaient opprimés par le diable c'est Satan qui opprime et les psaumes 103 verset 6 c'est Dieu qui délivre c'est Dieu qui guérit acte 10 38 vakitsika teo car Dieu était avec lui izy matoky tena matoky en sincère fa Dieu est avec lui amen dikan'izay ataovy zay tokony ataonao ao amin'ny ankohonanao mifomba fitaritatsika ny olona zay indrindrandrindra fa akaiky amintsika ao amin'Andriamanitra dia mifomba fiainatsika ny réactivité atsika face ny problème ny réaction atsika face ny problème jereo kely anao amin'ny salamo 1 Samuel 17 1 Samuel 17 dia fantatsika tsara mihitsy fa talohany io 1 Samuel 17 io zay nandavony David amin'ny Goliath dia teo amasony ray aman-dreniny teo amasony zokiny betabe no nanosorany Samuel ary maso teo mihitsy nareo hoe manositra anao ho mpanjakan'Israely fa nisy nino azy ve tena akaikinao raha ihany nino Samuel ihany zany nino Samuel ihany nino Samuel rery nino ary ny zavatra mampalahelo betabe ny manao an'izany eo amin'ny fianakaviantsika tena akaikinao mpaminany hoe sarotra raisina na Jesosy ary nataon'zareo an'izany ane mpaminany tsy masina taniny
ary zavatra remarqué na eo amin'ny fiainan'ny maha-olombelona matetika ohatran'izany foana le izy fa zao manomboka izao taky ny fatohan'ny kristiana tamin'i jesosy dia ohatran'izay koa ny fatohan'ny olona sy ny ankohonanao eo amin'ny fiainanao manomboka androany. Tamin'ny intercession tsika niteny teo any amin'ny toerana izay andeha any amin'ny toerana izay andehanako dia mitetemenaka, tena hoe mitetemenaka. Mitetemenaka zany tena sakolona bénédiction de Dieu sakolona. Rehefa miditra any amin'ny toerana maizina ianao dia mitondra fahazavana. Rehefa miditra any amin'ny toerana be kotaba ianao dia mitondra paix. Any amin'ny toerana feno haine ianao dia mitondra amour. Amen. Any amin'ny hôpitaly ianao mandeha dia lasa misy fitsaharana, lasa misy fanasitranana. Amen. Mety hoe tsy mety hoe eny e tonga avarak'izay noho ny fonao any aloha izy tena kaikanao tonga avarak'izay noho ny fonao e. Mety hoe tsy tonga dia miara-mivoaka daholo ny locataire ao amin'ny hôpitaly fa au moins tonga dia mahare an'le présence de Dieu izy. Izy moa mitenanao tena hoe kaikanao fantatrao hoe izy ianao tempolo ny fanahy masina hoe Andriamanitra dia tsy mitoetra. Zay le fampianarana ny zaraina taty Andriamanitra aika izy tsy ny zaraina tamin'ny radio le izy fa fampahirezana tao an-trano hoe mba fantatrao ve ozy izy fa ianao ne ka tempolo ny fanahy masina. Dieu demeure en toi par le Saint-Esprit. Tena mitenanareo reto tena averimbereno matetika izay zavatra izay fa tenanareo fa tsisy oppression afaka mijanona eo amin'ny fiainanao zany intsony. Impossible, tena hoe impossible. Dia jereo tsara ny Davida nosorana teo masony rahalahy teo masony ray aman-dreny fa ho vita lefa nosorana dia ozy izy ny dadany naverany lany amin'izy le ondry ndana aloha miambina tsisy nanompo anazy tsisy ny reconnaître anazy mihitsiny fa tonga amin'ny fotoana anandratana azy. Tena akaikinao rehefa tonga le Goliata be aza miantso ny pastera na dabokazo hoe sisy zay ny anton'ny sekoly manazava aminareo ao ambadiky ny radio na ao ambadiky ny vidéo fa zay ny anton'ny sekoly. Ny anton'ny sekoly dia formena ny olona à faire face amin'ny Goliatany fa tsy vao misy Goliata dia miantso foana. Miantso ny Davida ny tsy mitsatsaka mihitsy. Davida tsy katsatsaka le tonga dia mitikivy eto ara-tongotra fa Davida niazakazaka sady miteny androany tapahako ny lohany elahy izy. 1 Samuel 17 verset 41 androany dia tapahako ny lohany elahy izy sady miazakazaka izy mitoraka vita jereo masony eo akaikinao indray dia teneny izy mahavoanao mandinika amin'ny Goliata tsy amin'ny mason'Andriamanitra. Zay le izy fa Davida nanana amin'ny fijerin'Andriamanitra satria ny fony mihitsy nefa araka ny fon'Andriamanitra. Ao tsika ny fonao rehefa araka ny fon'Andriamanitra dia miteny anao fa ny volontén'Andriamanitra dia Davida mandresy ny Goliata. Zany hoe Goliata tapaka ny lohany. Dia teneny indray nao masonao teneny akaikinao dia jereo tsara mihitsy ny masony. Jereo tsara ny masony alohan'ny tenenantsika jereo ny masony. Raha tsy matinao Goliata hoe mbola manana rahalahy efatra izy. Izy dia tavinao monao indray hoe matetika tsika tady promotion oh mon Dieu promotion nefa le Goliata tsy avelanao lavo mihitsy. Fefasa ton Goliata mbola manana jumeau anankiray izy mbola Goliata koa ny anarany, Goliata de Gath koa ny anarany. Dikan'izay misy double Goliata tsy maintsy alavo dia mbola nanana rahalahy anankitelo koa izy zokiny Goliata tsy maintsy mbola aringana daholo reo. Ka plus lavo aingana Goliata plus ianao mipase amin'ny Goliata manaraka. Ben marina zany ka fa ianao indraindray mitraine 40 jours 40 nuits avereny 40 jours 40 nuits 40 jours 40 nuits saola dia ty fafazany Goliata teny ratsy tsisy sa manohatra tsisy sa miteny mihitsy satria teny ratsy foana ny amin'ny fafiny
firenena tsisy ilavana azy andriamanitra tsisy ilavana azy zany foana ny renesina andro manalina 40 jours 40 nuit dia iny ny lasa méditeny saoly sy ny zanany tao dia tsisy navita namoaka ny sabra tao anatin'ny forao mihitsy fa naninona nitsatsaka ny foro-drambo ohatran'le alika reny foro-drambo fa rehefa nivoaka avany Davida tena kaikinao fony Davida zao androany eto atao natiko le izy hoe raisiko le izy rehefa raisinao zay fo zay mitenenao fa mifijerevanao problème dia promotion amizay manomboka androany mety sy école de solution androany fa école de guérison fa na ny guérison na amin'ny situation ninona na circonstance inona rehefa même ino moa tiako tenena zany même fihetsika teny frantsay même attitude nijoroanao eo anatrehana Goliath mitovy foana tapaka ny lohany amen eo kaikinao tapaka ny lohany rehefa tapaka izay ny lohany vatabe moa atao inona tsony tsy afaka manao ninina tsony le vatabe gaga saoly vita tena hoe vita zao nefa efa nisy fona Davida zay le solofony Davida Jesosy ny anarany tena hoe Jesosy ny anarany ataovy makafy mihitsy anao tena Jesosy ny anarany Jesosy izy le solofony Davida izy efa nampitaraboka an'io aretina atahoranao io tena mitenenao efa vita c'est lui qui a dit que tout est accompli ny dikan'izay tout est accompli tentateur tsy maintsy mitante izy zay no asany fa anjaranao no mandravarava anjaranao no midélivrer amin'ny opprimé tompoko atao inao fotsiny ary ty fanahy masinangatahana lany ty atao inao foany ty puissance atao inao foany ty don mon seigneur donne atao inona zay matoky amin'ny kely no atomboy any amin'ny sery ary le izy ane roainy sery tsy mosara ny atao be dabe ohatrany rehefa tonga ny hiver tsy anao no milahatra voalohany any amin'ny 30 jours super solde any amin'ny pharmacie Lidl satria lasa misy Lidl koa zao pharmacie leader ino misy zay misy fomba fitenana an'izay leader pharmacie sa tsy tadidiko izy zay fa nataoko hoe Lidl le izy ao tsika mila mijoro tahaka ny David tsika ndao tsika hitsangana dia vavaka aloha sois audacieux sois sincère dia tena teneno Andriamanitra le solofony David efa navita nandravona dikan'izay zasy ianao ihany koa androany dia andendeha dia andripaka ny aretana alefaso raisiko ny ery fahefana raisiko ny ery fahefana satria le fony David navita nandavo an Goliath le solofony David a Jesosy ny anarany nandavo an Goliath anjarako ankehitriny mandavo an Goliath ao tokantranoko eo amin'ny fireneko amin'ny anara maherin'i Jesosy efa Nazareta amin'ny anara maherin'i Jesosy amen mazotoerantsika dia zao tsisy ny reconnaître mihitsy ny David raha tsy lavo Goliath tsisy nahafantatra azy mihitsy eo amin'izay vao mipelipelika fa izy iny ava izy ny bandy kely iny bandy kely nefa navita nandavo bandy be mihitsy ny lavony ka jereo ny zavatra nytenen'ny Saoly izy ane ka tamin'ny Davida nyteny hoe nakao amin'ilay Saoly Davida dia ozy izy Saoly tena izy ane zavatra tena efa mpiady efa tena mpiady mahery ane io hoe tena mikaikinao zay mihitsy le olanao io cancer tsisy fanafa na sida tsisy fanafa Jesosy hoe mifanafotiny tsy te ahitanareo ntsony matatahotra aretina aza matatahotra zany aza matahotra koa ametra tanana hoe sao dia tsy sitran'eo ty sitran'io ametra tanana amin'izay marary izy zao famantaran'izao manarak'izay mino raha ametra tanana nareo ka tsy sitrana le izy aza mipose question mihitsy ny fa ianao mila mipose question any amin'ny tenanao hoe za zany tsy mino amin'ny point c'est tout mba averenao any aminao le izy fa aza tenao le hoe ianao tsinona tsy nino non ianao tsy mino raha nino izy sitrana tsy milanao izy marina zanyko tsy milanao izy raha ohatra ka mino
satria nino izy fa ny famantarana manaraka mino amidra tanana amin'le marary izy dia sitrana marary teneny hoe ny fahefana rehetra manasitrana ny aretina rehetra efa nomeny solofony davida hoe alleloia alleloia maninony zany zavatra zany natao anatin'iny baiboly iny boky mahagaga iny manomboka androany ny baibolinao atao hoe tena super boky tena super boky mihitsy io super boky aza sy natao boky ambony lavitra no baiboly io tena super boky io super boky zanakareo say vo mijery super book eo amin'ny youtube misy site zay koa superbook point fr tena mampiorona finoana ny zanakitsika le izy rehefa misy problème le zaza dia oentin'le superbook en imagination plongé ao anatin'le histoire méditer dia rehefa tafavoaka ao anatin'le tantara izy dia miravina le solution amen zay mahatonga miteny anareo ianko hoe io superbook tsika olon-dehibe koa io iny antananao iny le izy misy olana eo amin'ny fiainanao voa ny superbook misy problème na karazana aretina na karazana tsaiko goliata raiso superbook ao le izy jesosy ane namokany zavatra io jesosy tia namaky an'io mihitsy ny araka mifanaono izy izy dia makany amin'ny synagogue izy iny nataony amin'ny synagogue manoka hoe misavasava poketra dia mitady bombo mitady goûter ve non tonga any izy dia mamaky ny tenin'andriamanitra nampianariny tsika misy petery zay izy ny exemple parfaite tena hoe exemple parfaite tamin'la kamisy nyzany mifanahy masina tamintsika izay zavatra zay hoe hoy izy paoly ny fandraisanareo ahoz izy taka ny fandraisanareo an jesosy tsy fisekosekoana le izy fa ny fandehana amin'ny paoly mihitsy dia ozy izy jesosy ny velona atao anatiko tsy fiabebony zany ho anao tena kaikinao satria za zanany ahoana ny tsy hitondra ny anarany hoe fanaka hitondrana ny anarako ozy izy jesosy mantseny saoly ananiasy ndana makany amin'ny paoly makany amin'ny saoly izy saoly lasa tonga paoly fa fanaka hitondrana ny anarako izy midika an'izay za mihitsy nitoetra ao anatiny ary tsy vitan'izay rehefa nametra tanana somatsara ananiasy baptisé du saint esprit rehefa baptisé du saint esprit zay anao rempli tena hoe rempli nitsona hoe rempli du saint esprit tena feno mitobaka ary nydikany hoe mitobaka dia tena le fanahin'andriamanitra mihitsy ny mandray atanana ny fiainako sy ny fiainanao ray manontolo lasa mandeha am'izay anao selon l'esprit ambolohany anao ohatrany zaza mora mijery faingana manao tantana mikisaka ny sasany na manaradrindrina ny sasany fa ho avy ny andro mandeha taky ny nandehanany paoly am'izay anao dia ozy izy manahafanay taky ny anafanay kristy amen ao zay tafiditra rehefa manaradian'ny kristy ianao dia tsy tiany fotsiny anao anaradia fotsiny fa tiany ianao ho taka azy mihitsiny rehefa faseny legiona zay nampianarina ny zareo préparé any baptême rapitso manasa atsika tsiraray avy koa ho avy fa tsy manery fa manasa atsika ho avy dia zao tadidio tsara tahaka ny fijorony jesosy teo anatrehany legiona dia ohatran'izay koa toko fijoronao tena kaikinao tsy mikirapaka koa relaxa hoe relaxa fa mifantoka tsara zay tsisy tokony atahoranao mihitsy na tokony tsisy apetsy-bolanao jereo tsara ne reny demoniaky reny ho an'izay efa nanasika an'izany jereo fa misgesticule be au fait intimidation ny ataony ny afantarana ny olona mahery tena kaikinao te hita olona mahery ve anao hoe jereo ve mifetsiko jereo mifetsiko relaxa hoe tsy mampetsy-bolomaso davida tsy napetsy-bolomaso anazy mihitsy zay goliaty fa vo nare izy tonga dia nandray andraikitra teony ao fa izy zany tsy mifora ozy izy jereo qui est l'incirconcis qui jure ozy izy mon dieu le peuple d'Israël le peuple saint d'Israël zany tokony réaction anao vao misy problème vao mitranotrano anao ka misy miteny hoe zao problème dadana zao misy problème mamy tonga dia fa izy koa
problème saniditra ato amiko zany amen teritsika amen zany ny fanao anazy fa inandray to fitahiny tony tonga avany facture le izy amen vavolombelona rehefa jorona vavolombelona tamin'ny hery taona Estera nahazo héritage izy tamin'ny bebe anay nahazo héritage izy tena tsoroko mihitsy ny sakana ny satana kotokakoto le izy hoe tsy maintsy mila taratasy le olona rehefa matiko taratasy ahoana taratasy avaizy efa misy taratasy misonia le olona zay mba hanananay fa zao le izy tantaraiko anareo le izy tamin'ny 2013 dia nanantona io bebe io de izy ty ozy izy mizavatra meko anareo fa tsy vanty ozy izy raha tsy efa ody raha tsy efa lasa mihitsy ozy izy tsy nametraka question fa raha tadidinao nidiko tao anatin'ny fitoerana baiboliko le izy za miandro ny fotoana zany tena akaikinao ohatran'izay le promesse mbola tsy fantatra akory ny ao anatiny mbola tsy fantako akory ny voasoratra ao anatiny inona efa fantatra hoe misy lova ho an'le zaniko satria tia be Estera fantako le izy fa tsy ho anay mivady mihitsy fa izy fantako fa ho an'ny Estera le zavatra tsy mivahanay tsy nieritreritra tsy naminany zao inona ny ao anatin'ity zavatra ity fa dia niandro ny fotoana andehana n'le bebe tsy mivavaka zay hoe mandehana am'izay hoe lina be zay ela koa ty bebe ty tsy mety lasa fa naneny niaraka tamin'izay nampahafantarina an' Jesosy izy nandova ny lanitra somatsara izy efa nijorona vavolombelona iny rehefa niteniny tamiko fanay masina hoe andeha teneny ny fianakaviana ody izy nalefa tamin'ny pasteur onjy vao lasa nody pasteur onjy lasa izy nody tokoa dia raina ny tompo dia zao ny zavatra nitranga le notaire zay nanovan'ny bebe anay an'le taratasy tsy mba niteny tsy notaire fa nitany amin'ny banky tsy mba niteny zareo hoe ty voly ty tsy ho azon'le olona mihitsiny raha tsy manao an'zao nareo fa ainareo moa ny banky sy ny assurance sy ny karazana na azo ny volanao ihany anazy ianao reo vao tara une journée anao dia efa klaxonne izy pimpimp aiza mivolako fa rehefa ny anazy la porte s'il vous plaît reo vao ny anazy ataony zay tirenenany iny na lefa teo daholo ny problème rehetra hatrany amin'ny hoe inona ny lien reto mba jereo zany misy zazakely mikikika be any ivelany any mba jereo kely azafady fa be teo tsika mba alaivo kely azafady dia hoe hatramin'ny hoe inona ny relation any dia hatramin'ny taratasy any Madagasikara tsy haiko zavatra be da be dia zay mivady zany dia hoe dia davinao laina indray le voly andao petraka amin'Andriamanitra zay fotsiny ny atao tsy ny zavatra nytakiny ary tsy nyraraina mivady akory ry zareo indray niantso taty aoriana mailona sa appel courrier hoe ovirena ao anatiny comptenao le voly petrakakinao relax rehefa misy zavatra ohatr' zany fa tsy hoe hiasa sainy ny tena ny porita mihitsy zay hoe mila maka notaire ne dika an'le maka notaire tsy maintsy andoha voly ianao zay mandeha gauche droite zany hoe fotoananao koa lany daholo fa taiza ny fotoananay ny lany teto ny fotoana ny lany ohatrany hoe lany tamin'ny olona moa zany fijerin'ny olona tao anatin'ny fanikinana ny fiainana teo amin'Andriamanitra ny vahany olana tonga somatsara ao anatin'ny cotelisme nadal ny héritageny aiza tareo ohatr'izay mihitsy ny tokony andraisanao baiboly tena kaikinao ohatr'izay ny andraisanao baiboly misy zavatra mivakinao fa tsy mety mbola nitranga mihitsy le izy fa ozy izy any amin'ny Abakoka zay ozy Abakoka tsy maintsy mitranga amiko satria efa niteny Andriamanitra surligneo daholo 3 nini Abakoka 2 Abakoka 3 jereo surligneo daholo zay promesse hitanao aty amin'ny Nouveau Testament dia mandraisa carnet anankiray dia raisinao teo tamin'ity daty ty no azoko ohatra hoe fahateram-baovao fandraisana ny batisa immersion dans l'eau batisa immersion dans l'esprit baptême de l'esprit tsy haiko valim-bavaka isan-karazana raisinao teo amin'izay dia saory Andriamanitra à chaque fois saory Andriamanitra
ataovy ohatran'izay nanaova koa zay ndraisiko le héritage zay mbola tsy azo raha tsy efa maty le olona tsy efa amin'ny fomba ny olona moa zany hoe maty fa ny antsika nody tany amin'ny ray mihitsy izy tena nody mihitsy izy de zay le izy mipromesse raisinoty mipromesse momba ny guérison promesse momba ny guérison de fahitatsika aiza misy azy Isaïe 53 verset 4-5 ny acte de any amin'ny Matthieu 8 verset manomboka verset 16 ka hatramin'ny 18 zao ne raisitsika mihitsy le izy les promesses de zao Isaïe 53 verset 4-5 naran Jesús vraiment il a porté nos souffrances il s'est chargé de nos douleurs malgré tout nous l'avons estimé qu'étant ainsi frappé il était battu de Dieu et affligé mais il a été blessé pour nos transgressions il a été meurtri pour nos iniquités le châtiment de notre paix a été sur lui et par les coups qu'il a reçus nous sommes guéris alléluia zay le izy de raiso any amin'ny Matthieu 8 manomboka verset 16 à 18 zao voalaza ao aminaran Jesosy lorsque le soir était venu ils lui amenèrent beaucoup qui étaient possédés du diable et il chassa les esprits par sa parole et guérit tous ceux qui étaient malades avereny guérit tous ceux qui étaient malades Tireo mifanataterahany Jesosy an'le teny zany teto mifanataterahany an'le izy afin qu'il soit accompli ce qui avait été dit par Isaïe le prophète disant lui-même a pris nos infirmités et s'est chargé de nos maladies tena mazava be mihitsy le soratra eto maladie dikany hoe maladie de aretina izy nakandrofotsika sy mitondra ny aretitsika ao tsika manana antoka tsara mihitsy fa efa vitan'i Jesosy le izy ataovy resy lahatra mihitsy ao anatin'ny fonao amin'ny fony aloha nazona famarina mivavana ankena zona famonjena raha tsy endra manafiky anao zany izy mety misy douleur eo amin'ny fiainanao mety misy sensation bizarre eo amin'ny fiainanao ny zavatra tokony ataonao voalohany de mandray andraiky sotra nataony Davida teo anatrehan'ny Goliath tonga de maka responsabilité eo ny eo ny kristianina maninona eo no eo tena hoe kakinao eo no eo tsy alona loatra zany le izy azalona raha andona ihany de sakoa alona mahafantatra sakoa daholo tena tsy mahalala sakoa sasany tena misy gasy mampime sakoa manga reny alona fa azany problème tonga de vao averiko ihany ty fanoharana ame Jesosy ty samy mahalala ny anabaka daholo tsika satria samy nanalabaka de zao ny anabaka de ny tapany voalohany problème rehefa vadika ao le izy réponse tena kaikinao baiboly réponse ny vahaolana rehetra ka ninina situation ninona circonstance anao ao anaty baiboly le izy tsy afaka miteny mihitsy ianao hoe tsy ao anatin'ity zavatra ty ao le izy mavoanao tsy mamaky testament de avao anao menimena fa maninona ary le héritage ohatran'izao tsy mba hananako maninona le héritage hay lasa nianina reny le héritage toy zao ndre raha za zao manana anina toy izy Andriamanitra tena ketrina ny zanako maro zany ndray Andriamanitra te manaotry zao izy rovina ihany vao fantatra ty zanako ty le zavatra hoe anazy le izy avery koa ny tamin'ity jeune prière ty nampahafantarin'Andriamanitra atsika tsara mihitsy ny fanjavatra rehetra ty amin'ny nouveau testament ho anao nouveau testamentaire teneno kaikinao enao nouveau testamentaire enao zay mino sy tera-bavao tao aorinan' Jesosy zay enao nandray fanahy masina de natao andray natao aninona natao andray tsisy mérite mihitsy na de nkely raha ndraisantsika aty arina tsisy œuvre atakiny fa par la foi vous êtes par la grâce vous êtes sauvés manko azafady et par la foi on reçoit
on reçoit. Tena je reçois au nom de Jésus. Zay ny mahatonga raha remarqué nareo raisinao ty zay ny mahatonga tsisy anaran'i Jéhovah tsony aty amin'ny tapany faharoa amin'ny baiboly fa rehefa mangataka dia amin'ny anarako, rehefa mivory raha misy roa mangataka zavatra amin'ny anarako, raha androka dia voly amin'ny anarako, raha misy zavatra atao amin'ny anarako. Ao tsika mahery ny anaran'Andriamanitra ao io, mahery ampiasao le izy. Zao famantaran'izao manarak'izay mino androka dia voly amin'ny anarako. Iza le anaraka? Le anaraka raha za tena sura za aloha tsy anandrany fa raha mandroka dia voly amin'ny anaran'i Jéhovah anao tsy mampetsy-bolo maso fa misy anankiray izay nataon'Andriamanitra ambony noho ny anarany rehetra dia ny anaran'i Jesosy. Raisinao ty Psaume 138 verset 2, Psaume 138 verset 2, Psaume 138 verset 2 Allô, vakina mihitsy ny arana izy. Les enfants, s'il vous plaît. Zao mivoalaza ao aminaran'i Jesosy. Le tapany faharoa. Tu as magnifié ta parole au-dessus de tout ton nom. Magagitsika. Mbola misy anarana ambony noho ny anaran'i Jehovah ve? Satria nataon'Andriamanitra ambony noho ny anarany rehetra mihitsiny ny teniny. Ao tsika Philippiens 2 manomboka verset 7. Philippiens 2 manomboka verset 9. Philippiens 2 manomboka verset 9. Philippiens 2 manomboka verset 9. Et nous tsara naran'i Jesosy. C'est pourquoi aussi Dieu l'a hautement élevé et lui a donné un nom qui est au-dessus de tout nom. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou se ploie, tant les choses dans le ciel, les choses sur la terre, les choses sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Zany kory tsy midika hoe tsy manaja an'Andriamanitra fa io soratan'ny Paul amin'ny Philippiens mihitsy sy ho anahy ihany koa fa pour la gloire de Dieu le nanandratan'Andriamanitra le anarana. Satria ny anaran'i Jesosy ina dika ny anaran'i Jesosy? Andriamanitra mamonjy. Zay, Andriamanitra mamonjy. Zany hoe ao anatin'le izy. Alléluia. Ao tsika. Androany ao anatin'ny sekoly ny fanasitranana. Tena inculquena amintsika mihitsiny. Voalohany indrindra fa zoantsika ny sitrana amin'ny aretana rehetra. Ary tsy zoan'ny Satana intsony ny mitoetra atao anatiko na mandalo azy. Mbanana zany finoana zany. Misy fotoantsika tena mahazo mandalo Satana amin'ny aretina fa misirifatra izy dia mianjera. Oui, fa androany miakatra degré tsika tsy mahazo miditra amiko akory izy. Ary zay toerana na fitaovana na olona ametrahako tanana dia sitrana. Ao zay. Amen. Na ordinateur anao ary misy virus, maladie zany ametrao tanana dia misitrana ireny. Amen. Tomobile anao misy problème. Tia indray andeha zay tsisy panne zany ty. Amen. Avahiko. Efa nijoroana vavolombelona zay nisy fotoana tamin'izay mipetraka taty amin'ny 12e. À chaque fois ny olona zay miditra ao anatin'ilay ascenseur mitsoka fa jamais zay telo menadany niditra tao ka mba nitsoka zany. Jamais. Satria amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Le cousin izay cousin-jareo moa zany dia efa plus de 10 fois angamba nitsoka tao anatin'ilay izy tao. Zay. Ka azo ampiasaina anaran'i Jesosy. Eno tsara ny ty mahasamihafa ty. Ao tsika. Mahasamihafa ny Nouveau Testament sy ny Ancien Testament. Tany amin'ny Ancien Testament ao amin'ny Exode 20, jereo tsara ny Exode 20. Nao vakina mihitsy le izy. Mba tsy hamoronana ozy izy tsika izay Exode 20. Inona no amin'ny Exode 20 izay mahafantatra? Ny didy folo. Zay mihitsy 10 commandement. Dia zao mivoalaza ao. Verset 7. Vakio mafy anie? Exode 20, verset 7. Miara-mamaky tsika.
aza manonona foana ny anaran'i Jéhovah Andriamanitra ao fa tsy ataony Jéhovah tsy manatsiny izay manonona foana ny anarany. Tu ne prendras pas le nom du Seigneur ton Dieu en vain, car le Seigneur ne tiendra pas pour innocent celui qui aura pris son nom en vain. Nefa inona tenenin'i Jesosy? Teny kaikinao inona tenenin'i Jesosy? Ny tenenin'i Jesosy indray amin'ny anarako, amin'ny anarako, amin'ny anarako, atsoy ny anarako. Atsoy ny anarako. Reto atsoy ny anaran'i Jesosy. Vao misy Goliath. Hono David, au nom de l'Éternel des armées. Sady mihazaka azy au nom de l'Éternel des armées. Tsy ny ratsy cible. Efa nyteneniko anareo fa tsy fahavolombelona taminareo foana zay. Tamin'ny fanahy masina namehan'io révélation io dia zao nytenenina izy ny Goliath zay ao anatrehan'ny kristiana izy nataoko ngeza mihitsy Goliath mba tsy ratenao. Farakely izy dozanao satria za mihitsy naintifitra fa natao ngeza mba tsy ratenao azy. Tena akaikinao misaotra anao a Jesosy. Ny amin'ny épreuve zay lalovako ankehitriny. Amen. Tsy nanao korakora zareo fa nakavato izy. Nakateny vonona atao anatin'ny folo izy. Vita. Tena akaikinao tsy niotra adiny ray akory. Le Goliath nampahory ny zanak'Israely Saoly, mpanjaka voaositra. Nandritra ny 700 alina. Niaino an'iny teo, niteny ratsy teo. Moins d'une heure dia vita. Ary mbola keleziko azy. Satria rehefa manontany ny olona any amin'ny sud ianao hoe ohatrany ahoana vitessin'ny pilitra toy izy zala efa manakaikaiky ny vitessin'ny bala ozy izy. Dikan'izay tena moins de 20 secondes mihitsy zany. Vita. Sokatra mbavan'ny olona niakatra amin'izay David. Teo ambavan'ny olona amin'izay ny anaran'izany David zany. Tononoko amin'ny anaramaheran'i Jesosy Kristy Tompo noho ny fahatokisanao, noho ny foanananao ianao le ho Davida manaraka. Ho fantatry ny ankohonana, aizy ihany, aizy taty Francien, taty Colombe, taty tsy haiko izay hitako rehetra eo, taty Navarre, taty Lange, toto. Ary tonton aizy, tsy manomboka ty zavatra ty raha tsy tonga izy. Satria ianao le mpanadaboka Goliath. Lasa tsy matahotra intsony ny ankohonanao satria misy mpanadaboka Goliath any. Aotsika, zasy ianao le izy. Ianao le malaza manomboka androany, le réputation anao. Zao koa tenen'ny fanahy masina anay mivady tamin'ity semaine ity. Aza mitady célébration zany fa ataovy zay réputation anao fantatry ny any amin'ny enfer aloha. Satria efa reconnu dans le ciel tsika dia fantatry ny en enfer koa hoe iny indray fa nietsika. Déployena daholo ny aretina, déployena daholo ny problème fa midaraboka satria naizanaiza reko dia manodana amin'ny anaran'i Jesosy. Raha psaume 91 ndao tsika hitsangana tsy mirava akory. Psaume 91 dia mitsangana ndao amaky ny droit ny zanak'Andriamanitra. Davida nanoratra an'io hoe reto fatokin'ny olo-marina amin'Andriamanitra. Tena kaikinao ianao olona no amarinina. Ka na dia manakaiky azy azy mandrony sasany dia tsy mahakasika azy zany. Za zay rehefa zay tu hitanao rehetrarehetra ao sy ny te il te délivera dia atao hoe il me délivera. So dia ka pasteur efa voasoratra anaty baiboly fa tsy mahazo soloina le izy. Manino ny petera na vitana n'olo satria fantano izy any ao anatiny. Za koa fantako natao anatiko soloko le izy hoe me. Ny tu ataoko je. Amen. Vakitsika. Tsangantsika amin'ny anaramaheran'i Jesosy vonina. Ao tsika nareo ambadiky ny radio ihany koa mitsangana dia ampafantaro renesin'ny lanitra sy ny renesin'ny tany zany tsika tsirairay avy ary renesin'ny soutera ihany koa hoe izy miaraka amintsika. Vakitsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe celui qui demeure dans le lieu secret du Très-Haut logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je dirai au Seigneur, il est mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en lui je me confierai. Assurément, il me délivrera du filet de l'oiseleur et de la pestilence répugnante. Il me couvrira de ses plumes et sous ses ailes, j'aurai confiance. Sa vérité sera mon écu et mon bouclier. Je n'aurai pas peur ni de la terreur de la nuit, ni de la flèche qui vole le jour,
ni de la pestilence qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage à midi. 1 millier tombera à mon côté et 10 000 à ma main droite, mais la destruction n'approchera pas de moi. Seulement, je contemplerai avec mes yeux et je verrai la récompense des méchants, parce que moi, je fais le Seigneur qui est mon refuge, c'est-à-dire le Très-Haut, mon habitation. Aucun mal ne m'atteindra, aucune plaie n'approchera de ma demeure, car il ordonnera à charge de moi à ses anges pour me garder dans tous mes chemins. Ils me porteront dans leurs mains, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre. Je marcherai sur les lions et sur la vipère. Je piétinerai les lionceaux et le dragon, parce qu'il a mis son amour sur moi. C'est pourquoi je le délivrerai. Je le mettrai dans les lieux élevés, parce qu'il a connu mon nom. Il m'appellera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans l'inquiétude. Je le délivrerai et je l'honorerai. Je le rassasierai d'une longue vie et je lui montrerai mon salut. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy aleo tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Anio zany dia mitrango amin'ny fiainanao ihany koa. Mazoto toerantsika. Hitanao, mila tsy maintsy misy fotoana ianao a rehefa ao anatin'ny endroit secret raisy ny baiboly dia mandendehana mihitsy. Je tsy maninona miteny an'izay tsika ao anatin'ny endroit secret, satria on se comporte comme un fils véritable. Aza manao tsony ohatry ny serviteur. Tsy serviteur manko ao amin'ny endroit secret, satria c'est le père qui est dans l'endroit secret. Izy tsy miteny c'est le maître. Tena kaikinao c'est le père qui m'attend dans l'endroit secret. Amen. Kolokolo tsara ny endroit secret ianao. Hosory tsara ny endroit secret ianao. Androany midaraboka Goliath. Ary nakambana izy na triplé, tsy maninona fa midaraboka daholo. Akambana izy alohany. Akambana izy dia nanana rahalahy anankitelo. Tedavy izay verset izay fa tsy homena foana koa tsika. Tedavy izay vakio ny baibolinao. Tedavy efa nomena teto izay. Tsy haiko. Ao izy ao. Ao. Ao anatinatinao ilay izy. Ary ny tena nafinaritra, Davida nampidaraboka amin'ny Goliath. Fa nanao sekoly Davida hoe arao izay arahako. Ho antsika tsirairay avy izay manaraka ny sekoly, azafaly mihaino fotsiny, azafaly maka information fotsiny, fa mba ampidaraboy amin'izay ary ilay rahalahiny. Halleloia. Ampidaraboy amin'izay ilay rahalahin'ny Goliath. Efa nisy Goliath ray voadaboka, adaraboy aminy. Ianao amin'izay, tenenina akaikinao za amin'izay ilay tedavy ny ankohonana. Dia manomboka ho gaga amin'izay ny olona. Zanako iny, manomboka fiaina amin'izay dadanao. Rahalahiko iny, manomboka fiaina ny zokinao, manomboka fiaina ny zandrinao. Zany e zandriny iny, dia matonga dia matahotra daholo ny olona satria iny ilay nampidaraboka Goliath. Zay ilay izy ka, zay ny ilay réputation. Réputation ataovy izay ananao réputation. Averiko rehefa ampianarana ny zarena maly. Hoy izy Jesosy, mantsiny izy 12 lahy. Menanareo ny fahefana ozy izy androaka ny devoly rehetra. Menanareo ihany koa izy ny fahefana anasitrana ny aretina rehetra. Andana ozy izy makary amin'ny tanandria dia ataovy izay. Lasa zareo, misy 70 mirahalahy koa dia miheno ohatran'izay. Rehefa lasa ireo dia miverina avany, faly be daholo. Na Jodasy ary ny tetanany. Tompo, nahita izay ozy izy fa amin'ny fanahy maloto rehetra dia nanaiky anay noho ny anaranao. Dia izy Jesosy. Zaho izy nahita ny satana ny daraboka. Fa zao izy aza mifaly ozy izy nareo fa manaiky anareo ny fanahy fa mifalia fa voasoratra any an-danitra ny lalana. Tena akaikinao hoe reconnu de Dieu. Aza miraharaha izay réputation an'izao tontolo izao. Ny réputation an'izao tontolo izao célébration. Ouais, il est fantastique. Waouh, elle est formidable. Fa aloha ilay tena tsy hitan'ny olona ireny fa ilay mampidaraboka ilay mampidaraboka any antsefatsefany ireny. Tsy ireo zany.
aloha le réputation anao a reconnu anao ny an-danitra dia le réputation anao any amin'ny enfer déployen'ny satana daholo ny armée rehetra alefa daholo fa de tsy voasakany satria fa nilony tongotry fahazavany lalako ten'andriamanitra zany atao zany taky ny miazaka zany David ohatran'izay miazaka zantsika tsirairay avy amen aotsika ilay zany ilay tsara zany resony hoe bokon'ny Romany Romain 8 verset Alléluia. Verset 11. Romains 8, verset 11. Oh, Jesosy misaotra anao zay. Misaotra ray, tena misaotra. Mankasitraka Jesosy. Natao andray zay, natao ino zay, natao hisitraka zay. Natao tena vitrine eto ambony tany mihitsy zay hoe zany santé divine, zany guérison divine zany tena ato anatinay. Oh, Jesosy misaotra anao zay. Misaotra Jesosy. Romains 8, verset 11. Mais si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus des morts demeure en vous, Aïsa, en moi, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts vivifiera aussi vos corps mortels. Et tena corps mortel mitsiny resahana. Dikan'izay ty vata teny ty mitsiny. Par son esprit qui demeure en vous. Secret be mitsiny le mitenen'ny Paoly ho an'ny Romana sy nysoratanao antsika. Ary raha ny fanahiny izay nanangana an' Jesosy tamin'ny maty, io zavatra efa nampianarin'ny fanahy masina antsika. Izao tadidio tsara, Jesosy tena rehefa tamin'ny ora fahatelopolo dia niditra tao anatin'ny ranon'ny batisa izy, dia rehefa nidina tahaka ny voromailala, tena akaikinao tahaka ny voromailala. Lesontsika rapitso izay, ijerevantsika azy rapitso. Tahaka ny voromailala fa tsy voromailala akory. Tahaka ny voromailala. Ohatran'ity zao misy sarina voromailala ny HVKL, tahaka endriky ny fanahy masina zany le izy fa tsy ny fanahy masina akory fa endrika izay manifestation physique hitan'ny olona tamin'ny nanaovana batisan'i Jesosy le izy. Dia rehefa nidina tahaka ny voromailala dia nameno an' Jesosy, tena hoe nameno an' Jesosy. À partir n'le famenoana ny fanahy masina an' Jesosy eny dia tsy miparle en langue akory Jesosy satria izy tompo. Amen. Izy natao hieno antsika, tsika natao hiparle en langue fa izy natao hieno an'le parle en langue tsika. Amen. Any amin'ny Corinthien 14 nareo mahita an'izay. Dia rehefa nidina tao anatin'ny fanahy masina dia zao tadidio tsara, tsy mety maty tsony Jesosy, tena hoe akaikinao lasa immortel Jesosy. Eno tsara lasa immortel Jesosy. Ny teny zay lazaiko aminareo amin'ilay izy mba tedavy kely pasteur azafady. Ozy izy Jesosy amin'ny Jean 10 angambany, zaho ozy izy afaka manolotry ny haiko ary afaka maka azy indray. Tena akaikinao hoe lalina zany. Lalina zany ahoana koa zany, miala ao zany le aina dia avy eo verinao. Ahoana re zany aza eritreretina le izy. Ofety izy aza takarina akory fa ilo fotsiny le izy satria izy mihitsy le aina. Je suis la vie ozy izy. Fa amin'ny alalan'le fanahy masina izay niraisin'io tsy mety maty Jesosy raha tsy nanolotra ny aina izy teo amin'ny hazo fijaliana. Ao tsika raisinao tsara le izy nanolotra ny aina, tena hoe nanolotra ny aina ny tompoko ho fanavotana. Ozy izy entre tes mains ozy izy je le mets mon esprit. Tsy maty mihitsy Jesosy raha tsy niala amin'ny fanahy masina. Ary zavatra tena niatristé amin'ny fanahy masina, tsy le mampalahelo fa le niatristé nalahelo izy satria niala tao anatin'ny tompo izy. Hoe tsy maintsy niala izy satria tsy maintsy mitondra amin'ny fahotantsika izy. Tena hoe akaikinao tsy maintsy mitondra amin'ny fahotana izy. Le vatana tsy mba nitonga aretina tany an-danitra tany, tsy maintsy tonga nofo mba ahatonga antsika salama tahaka zao tsika izao. Mba tonga antsika manana an'le fahefana ihany koa, mahatonga niavantsika sy ny sakaizatsika sy namantsika mandova fahasalamana. Saintsainy rehetra zay, saintsainy hoe Jesosy tompo hoe ahoana azy zany, ahoana mahaposible an'izany hoe voakapoka izy
ary tombolatsadrany efa nyto izy nylaza hoe izy ny messia tena kakinao zany zao fanontaniana atao anatin'ny disciple daholo zany ary zany zavatra zany vao maina votofoan'ny farisesadseo tsinona koa ty messia milatsadra ty tokola be le messia andrala vao may fatio amin'ny azy fijaliana am'izay hofaty aloha hofaty any am'izay satria hoe maty zay navoan'ny satana zay zavatra hoe tsy fatany fa ty andriamanitsika ty ka éternel ny anarany tsy fatany zay piège ny satana satria foana mihitsy ny enfer tamin'io midarika sy nanao rarotrany jesosy ny devoly tao ao ambadiky ny aretina rehetra na nisy tamin'izany na mbola vao isy mandrava tonga jesosy any amin'ny raha ny lanitra dia efa niditra tamin'i jesosy tamin'izany fotoana zany tadio tsara fa nisan'ny devoly amin'ny enfer tsy mitombo intsony nisan'ny fanavely oui raha tsy miezaka tsika mitory sy maneho mitémoigner an jesosy dia mitombo foana le izy ao tsika nisan'ny devoly tsy mitombo tsony satria nisan'ny ange désus tany an-danitra voarokany amin'ny enfer tsy mitombo tsony hatramin'izay fotoan'izay ka mandrapitonga ny fanidin'andriamanitra ny enfer ao tsika information mila fantatsika zany zavatra any tseny ary zareo tsy mi-présent ihany ko fa tsy maintsy mivezivezy miaffecté ny amy ray izy dia miaffecté corps anankiray izy dia mifindrafindra ao tsika zay mahatonga ny olona na ny olona ary mahafantatra hoe virus miparitaka ao tsika fa satana daholo ny ambadiky reny devoly anankiray ny ambadiky reny manaparitaka an'le virus izy dia mamono n'le chair satria amin'ny alalan'le chair izy miopprimé zay ny vakitsika teo fa jesosy satria izy fiainana satria izy tout-puissant dia izy andana morety mametra tanana amin'ny marary dia efa mametra tanana marary ianao dia lasa misy fiainana miala anatinao tahaka ny jesosy tena kaikanao tahaka ny jesosy mihitsy ianao zany dia efa mijoro anatreha marary dia mijoro tahaka ny jesosy manao tahaka nataony jesosy mametra tanana marary dia misy ainy tadidinareo le vehivavy narary nandritry 12 taona dia ozy jesosy nisy hery niala tao anatiny nisy aina niala tao anatiny nanongotra ny herin'ny fahafatesana tao anatin'le ramatoa au fait ao tsika nanongotra ka ianao zany rehefa mikitika olona anankiray ianao dia misy miala ao anatinao mankany amin'le olona tsy ianao le izy tena kaikinao tsy ianao le izy herin'andriamanitra le izy herin'andriamanitra le izy fa natao anavotana ny hafa amen izy tsika zao nefa nahazo fanasitrana tato amin'ity iraka ity amen jereo ne nahazo tsika nazary nahazo sao dia avenareo efa leonjoroko fahavolombelona nahazo tamin'ny taty amin'ny ulcère ny tafian'ny ulcère fivotosana peu partout le njoroko farany zao le tafika tato amin'ny inandre tena araky appendicite oui nitafiany tena kaikinao samy velona nafika anao oui mihitsy tena oui tenako nitafiany fa tsy nataoko nafantatra ny anarako izy akory fa nataoko nafantatra ny anarany jesosy izy sy ny hery ao anatiny hoe identité je suis fils de Dieu hoy izy jesosy l'esprit du Seigneur sur moi oreto avere mivakina miaraka mitsangantsika Romains 8 verset 11 raiso ny fanasitrananao raiso ny fanasitranana zay anao lovanao Romains 8 verset 11 vakio mafy dia raiso le izy Romains 8 verset 11 mais si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus des morts demeure en moi, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts vivifiera aussi mon corps mortel par son esprit qui demeure en moi. Qui demeure en moi? Qui demeure en moi? Saint-Esprit. Qui demeure en vous? Le Saint-Esprit. Amen. Comportez-vous bien. Comportez-vous bien zany tsy tompony tena atsika ntsony tsika efa nanaovantsika confession foana zay dia miproclame atsika dia aveo midéclare atsika miainga avy any amin'ny confession aloha le izy miétablir an'le tena ao anaty tsika rehefa établir le tena dia tondrahana tena akaikinao tondrahana raisinoty mihitsiny le confession aloha le izy mbola manala anao anatin'ny tsy fahalalana dia asaina miconfesse anao hoe avereny zao teny zao rehefa saina confession zany ny voalohany confesser
mbola tahaka ny fandraisanao an'le graine, mbola tsy maty le graine ao anatinao fa voaraisinao le izy, raisinao to tsara. Confession a fandraisanao an'le teny dia mbola voatotofanao anatinao aloha le teny zany, totofanao le graine. Ny proclamation a maty am'izay le teny, amin'ny fony aloha nazona fahamarinana, amin'ny vavana nankena nazona fahamonjena, proclamer am'izay ianao, mbola tsy tena établi zany le teny fa proclamenao le izy a vady akisaka kely le latabatra ny voadoa. Proclamation zany ohatran'izay. Ahoana le proclamation? Maty le vo, marina eo amin'ny fiainanao le teny a, dia manomboka mitsimoka fa mbola malazolazo. Rehefa mbola malazolazo izy dia mbola mandefa aretina ny satana misy fotoana ijerevany hoe tena marina ve ny teneny tena gaty na ty raha matoa ty. Ary ny fahatelo déclaration am'izay tena kaikinao déclaration. Confesser a proclamer déclarer. Any amin'ny déclaration izy a tsisy fikantsony fa tsy maintsy tena hoe tsy maintsy tsy maintsy tanteraka eo aminao am'izay ty zavatra ity satria l'esprit saint habite en moi. Dia tamin'ny voalohany anao proclamer fa rehefa midéclarer am'izay anao efa établi marina aminao am'izay zany le teny. Rehefa établi aminao am'izay marina tsy resaka de guérison fotsiny ty fa ny tenin'Andriamanitra rehetra. Rehefa établi am'izay izy inona zavatra mitranga mitombo le hazo dia manomboka misy fruit. Le fruit iny le vie divine am'izay le mamitra tanana marary ianao dia sitrana marina teo aminao le izy, ianao zay ninao le teny dia aparitako any amin'ny hafa le izy dia lasa misy fruit. Ao tsika ka zao zany tadideo tsara, raha marina eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao tokoa fa le Saint-Esprit demeure en moi. Dikan'izay le fanafodin'ny fahafatesana zany ao anatinao le izy. Ampahirezina eo akaikinao dia torantsika ao anatinao le izy. Ao anatinao le izy. Aza mitady gauche droite tsony zany reta, aza mitady gauche droite tsony le izy. Aza mitady tsony, aza mitady tsony. Fanafody zay efa meny Jesosy antsika izay a. Efa paquet de verset grave zay a. Betsaka, tena hoe kaikinao betsaka izay. Anjaranao am'izay maneho an'le izy, anjaranao am'izay maneho an'le izy. Amen. Ndao tsika nandratra an' Jesosy a. Anatin'ity hoe vazy d'argile ty nanatsanareo hitsangana, mbola mitao anaty sekoly tsika. Iran'ity vazy d'argile ty tsika satria fitoerana hitondrana ny anaran'i Jesosy. Fitoerana, oh Jesosy, zay ny hitondrana ny anaranao, anafana ny hafa. Vide et sans espoir, ta grâce m'a trouvé, m'a restauré. Je n'ai rien à moi, mais tel que je suis, tu me libères, tu me libères. Grâce infinie de notre Dieu qui un jour m'a sauvé. J'alléant de lieu en lieu quand tu m'as retrouvé. Et maintenant je vois l'amour, la grâce dans tes yeux, donnant ta vie pour moi, me ramenant de la mort à la vie. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy hoe vazy d'argile fotsiny izay. Fitaovana izay hoe ampelantananao Jesosy.
hainao manakana. Nos échecs, tu prends nos faiblesses, tu places ton trésor dans les vastes archives. Prends mon cœur, Père, je veux te servir pour que tout soit ta vie en moi. Grâce infinie de notre Dieu qui un jour m'a sauvé. J'allais de lieu en lieu quand tu m'as retrouvé. Et maintenant je vois l'amour, la grâce dans tes yeux, donnant ta vie pour moi, me ramenant de la mort à la vie. Maintenant je vois l'amour, la grâce dans tes yeux, donnant ta vie pour moi, me ramenant de la mort à la vie. Jesosy, misotranao ny amin'ny teny fanekena efa nataonao tamin'ny alaran'ny vatanao izay nidaroana sy ny kapohana. Androany nandraisanay Jesosy ny fanasitranana feno ho anao izay mety marary, raisy ny fanasitranana amin'ny anara-maheron'i Jesosy va Nazareth. Toi, esprit d'infirmité, sors et ne reviens plus dans ce corps, dans le nom précieux de Jésus. Je vois l'amour, la grâce dans tes yeux, me ramenant de la mort à la vie. Jesosy eo ty nofonay ty ho potika sy loso ho rava, tedaviny satana ho ravana sy poteza. Kanefa Jesosy Kristy Tompo, naverinao amin'ny laoniny ny fanasitrananay, naverinao amin'ny laoniny naverinao amin'ny laoniny Jesosy Kristy Tompo, fa efa nitafian'ny satana tamin'ny karazana aretina be da be zay Jesosy. Efa nihevitra mihitsy satana hoe ho lavo tao anatin'io aretin'io zay, hoe alité à jamais zay. Oh Jesosy, fa hitanay ny tananao nandrava ny aretina, hitanay ny tananao nandrava n'izany, fa nandefa ny fanahinao anao le fanananangana ny Jesosy Kristy Tompo tao am-pasana, tamin'ny fahafatesana ka ho velona mandrakizay. Oh Jesosy, c'est notre temps, c'est notre heure aussi. Ho anareo izay ambadiky ny vidéo, ho anareo izay ambadiky ny radio, izao ny fotoana anao mitsangatsangana, ninona souffrance, ninona douleur, faranana zao ankehitriny zao amin'ny anara-maheron'i Jesosy, tononoko amin'ny anara-maheron'i Jesosy, resaka ny esy fahefana. Toi esprit impur, toi esprit d'infirmité, cesse tes actions maintenant au nom de Jésus de Nazareth. Je te déclare libre de toute souffrance, de toute maladie. Maintenant même, reçois, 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 reçois au nom précieux de Jésus. Je vois l'amour, la grâce dans tes yeux. Par la grâce de Jésus, reçois, reçois la paix, reçois la paix. Oh, zao ny tenen'ny fanahy masina
fatrinoviana ihany ianao mbola hijanonao anatin'ny tsy finoanao zao no tena mifanahy masina fatraminoviana ihany ianao hijanona ao anatin'ny tsy finoana ry kely finoana manitsy ianao Andriamanitra androany raiso ny fetetry fa par la grâce divine tu reçois maintenant même dans le nom précieux de Jésus. Amen. Reçois dans le nom précieux de Jésus. Ta vie en moi, grâce infinie de notre Dieu qui un jour m'a sauvé. J'allais de lieu en lieu quand tu m'as retrouvé. Ça c'était avant, Seigneur. Maintenant je vais de lieu en lieu pour guérir toute maladie, pour enlever de la main de Satan les opprimés dans le nom précieux de Jésus. Oh Karabasindere Bioshaka. Rabababasindere Biokotu Rabababasindere Okasha. Oh Seigneur, oui j'étais mort mais tu m'as ramené à la vie, Seigneur. Oh Seigneur, nous étions tous morts, Seigneur, mais parce que tu es mort et tu es ressuscité pour toujours, oui nous aussi, nous recevons cette bénédiction par la foi, Seigneur, nous recevons maintenant même la force, la puissance qui chasse tout type de maladie, tout signe de mort dans le nom précieux de Jésus. O Karabasate Kedele Bioshanga Rababasindere. O Rababakere Biokorabaka Sindere Bioshanga. Kete Ketere Bioko Paradabasandara Kere. O Kayaran Rababasere. Isaory Jesosy asandrano ny tananao atsangana dia isaory izy hoe misaotra anao fa nisoronao teny an-tanany teny am-pelantanany fahafatesana fa nampitoerinao atao anatiko ny fiainana ary lovako ny fiainana mandrakizay amin'ny anara-merin' Jesosy. O Jesosy misaotra anao zay fotoana miavaka androany, fotoana tsara andrombahanay ny zay saza ho anay rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazoto toerantsika. Ny ancienne alliance ny fanasitrana dia mifototra tamin'ny fanarahana ny didy tamin'ny anarany lalàna. Exode 15:26 Ancien Testament, teny Ancien Testament. Ny fahafantaran'ny olona ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra voalohany indrindra dia ito teny ito hoe si tu écoutes attentivement la voix du Seigneur. Efa lesona nataontsika ty aveliko misy condition be da be tena akaikinao condition be da be le izy. Exode 15:26 1. Tu écoutes attentivement la voix du Seigneur ton Dieu. 2. Si tu fais ce qui est droit à sa vue. 3. Tu prêtes l'oreille à ses commandements. 4. Et si tu gardes toutes ces statuts, la ordonnance. 5. Je ne mettrai sur toi aucune des maladies que j'ai fait venir sur l'Égypte, car je suis le Seigneur qui te guérit. Ny olona izay nahazo fanasitranana zany tamin'izay dia nisy condition anankidimy tsy maintsy hita. Tena kaikinao vitanao ve zany? Aza miembo mihitsy. Toy izy Andriamanitra. Tena tsy tafy ty fa zao. Andefa mpaminany aho izy dia
ilaza amin'ireo mpaminany ireo ny zavatra ho ataoko. Ésaïe 50 verset 6. Zao ny zavatra promessen'Andriamanitra tena akaikinao promesse. Tsy promesse ho an'ny ancien testamentaire fa ho an'ny nouveau testamentaire. Zany hoe mbola tsy voasony akory le izy fa ny an'Andriamanitra zany concentré kely antsika. Ny an'Andriamanitra vao eo am-pitenana izy dia efa tahaka ny efa tanteraka. Maninona? Tahaka ny efa tanteraka. Vao miteny zany Andriamanitra dia ny ao anatiny efa tanteraka le izy. Ny olona zay tsy mahalala amin'ny profesia, zay mahatonga ny olona tena manitsy antsika amin'ny fanahy masina androany. Reny olona mpiazakazaka profesia reny mahatonga le tsy tanteraka eo amin'ny fiainany satria tsy mino le profesia akory izy. Fa amin'Andriamanitra vao miteny Andriamanitra dia tahaka ny efa tanteraka sady le izy. Nombre 23:19. Nombre 23:19. Vakeo any an-trano any le izy nomery. Fahatelo amby roapolo andiny fahasivy amby efapolo. Rehefa misy zavatra milatsaka eo am-bavan'Andriamanitra dia ataovy sahady fa tahaka ny zavatra mitranga tao Genesis no mitranga eo amin'ny fiainanao. Ao tsika. Zany hoe manana ny finoan'Andriamanitra, tena hoe manana ny finoan'Andriamanitra. Io finoan'Andriamanitra io dia ao amin'ny Romains 12 verset 3, raisitsika vetivetika any Romains 12 verset 3 dia aveotsika mamaky an'io. Romains 12 verset 3 dia zao voalaza. Car par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chaque homme qui est parmi vous de ne pas penser de lui-même être plus éminent qu'il n'appartient de penser, mais de penser sobrement, selon que Dieu a départi à chaque homme la mesure de foi. Inona le izy? La mesure de foi araky ny trofinoana izay nozarain'Andriamanitra ho anareo avy. Zany hoe misy finoan'Andriamanitra napetrana ao anatin'ny olona tsirairay avy. Fa eo amin'izay mizenao amin'ny tenin'Andriamanitra ve le izy sa mizenao raha école de guérison amin'ny tenin'ny dokotera. Les enfants, silence s'il vous plaît. Ao tsika. Misy ao olona veriko ihany. Misy olona zay tsy tena na lahy izy na vavy. Andeha aty amin'ny sekolin'ny fanasitranana izy dia eny an-dalana izy ny hoe andeha ho any amin'ny inona moa narany médecin traitant. Cherchez l'erreur. Olona mpanaraka sekoly dia andeha ho any amin'ny sekolin'ny fanasitranana izy, nisy malaise dia lasa izy nakany amin'ny école de guérison fa nakany amin'ny médecin traitant. Zay le teneniko aminareo hoe aza miebo mihitsy ianao fa ianao kosa dia malatsaka amin'izany. Metsika amin'le izy fa mila mitandriny tsika mba tsy ho lasaka amin'izay ihany koa. Milaza fa mino zany olona zany mino oui. Fa rehefa tratra malaise izy ny tao anatin'ny voalohany médecin traitant dia mandefa SMS aminay mivady. Ela tsy pasteur fa tsy afaka tonga école de guérison fa zay ahitsiko le fanahy. Fa mbola nakany amin'ny médecin traitant fa nisy malaise mba hitaom-bavaka. Manino tsy tonga dia tonga teo. Rehefa misy alika romotra manaraka anao, tena akaikinao rehefa misy alika romotra manaraka anao ka tsy vitanao mandroaka azy, ho atao any amin'ny dada anaovany azy, ho atao amin'ny présence an'Andriamanitra ny tiako tenena. Tsy ho entana amin'ny pasteur fa ho atao amin'ny présence de Dieu. Jereo hoe le erreur ary tsy izy rery nanao an'izany, tsy olona roa rery fa kristiana be da be manao an'izany. Mitsanganao mpandrina, misy mararirary, tsangana tonga dia makany amin'ny tenarany ty boîte à pharmacie. Tena akaikinao boîte à pharmacie anao hoe iny an-tananao iny manomboka androany. Tedavy daholo le verset rehetrarehetra fa tsy mahamaiky anao. Ina moa zao ato zao le misy mararirary, ina moa zany zao fanafodiny amin'izany gangangan ve sa hititihita sa lisy tena daholo. Raha misy marary kely olona aty dia mila atao an'le zao. Tena akaikinao tenin'Andriamanitra. Ny teninao tompo no mamiko sy teriko, ny lalanao lalako no sitrako. Maminao ve ny tenin'Andriamanitra? Vao mararirary
ampalalao an'ny tenin'Andriamanitra. Eo mialatsiny aminao aretina fa misy miala indray eto. Ianao le miala hoe tsy ny haiko miala hoe fa ianao miala. Mba masahy azatsykoloha ianao eto ambon'ity eto ambon'ity fandriana ity indray. Fa inona tataonao anaty fandriana? Tsy mivadiko manao an'izao dia misy mieritreritra. Fa mety manao film zany. Ino tataonao anatin'ny fandriana? Ohatrany tena mararirary. Ohatrany reko, ohatrany miainga avany le mararirary aty amin'ny atoko aty mitady angatsitsiky zany lamosiko zany. Roahy Satana. Ozy izy Estera zay. Lève-toi et marche. Revô kamokamo Josué amin'ny fo maraina tsy marary fa le kamokamo andeha hianatra misy taona. Lève-toi et marche izy Estera. Zay mihitsy ny tokony anaovana azy. Revô hitanao fa ketraketraka eo ambony fandriana eo a. Lève-toi. Au nom de Jésus, lève-toi. Ah, ça veut. Anao na lasopy. Non, ndana le fontaine Andriamanitra. Ino ty hoe ino ty matity. Amen. Mamana zaka, le izy hoa misy zavatra indraindray tsika manao a maka information ny akabeazantsika indraindray. Ny eto amin'ny sekoly a menakatsamaina mihitsy ianao mba ho totonao. Menakatsamaina mihitsy ianao fa indraindray nifinao manko zatra mihinana an'le bénédiction sur toi. Farilaka foana. Zatra mihinana an'le mamamy foana fa rehefa menatolana ianao dia ohatrany hoe mba hienjana koa zany fa misy nouveau-né kosa ny ao hoe oui nouveau-né ianao fa tonga dia ampiatana kely. Alléluia. Ka mitsangana ianao, mitsangana ho lehilahy sy vehivavyn'Andriamanitra. Mitsangana amin'izay ao anatrehany aretina fa za matatahotra zany. Vita zao ny jeûne et prière. Mijery an'le fotoana amin'izay tsika hiformena an'le rehefa hanao évangélisation de rue. Tsy hanao tsy hoe hanao dibe akory tsika fa manao tsika dia manao takitra ny tsirairay avy. Inona ny zavatra nitranga? Olona firy ny sitrana. Amen. Olona firy ny azo mba mivoaka amin'izay a mamafy an'izay efa azo hatramin'izay. Dia mena formation manokana ankoatran'ny école de guérison tsika. Formena manokana kokoa mba ahafahantsika mahasahy mivavaka ho an'ny olona. Témoignage tsika les sels de la terre. Mila mitémoigner tsika ny sel mahatonga soif. Ao tsika. Dia raiso amin'izay any le aty amin'ny Nouveau Testamentaire. Promesse l'izy eo amin'ny Isaïe 50 verset 6 hoe zao ny programako. Lazao ny olona ry Isaïa fa zao ny programako, zao le ho ataoko. Zao tena mahafinaritra. Voasoratra efa tamin'ny andron'ny boky ny Isaïe io fa zay na malin Satana tena kaikinao na malin Satana. Ny Andriamanitra intelligent. Rehefa misy programme an'izay dia ataony lasa miara-miasa mahasondra ary mahasoa anao zay zanany. Alléluia. Tekintsika aloha isaotran'i Jesosy kosa. Satria na le piège ny Satana zany lasa mahasoa anao le izy. Satria tsy mianjely ny nasain'i Jesosy nikapoka azy. Satria mamono tena izy zay. Fa Satana nasainy nikapoka. Raha tsy nikapoka zany Satana tsy nahazo tsika. Non. Aza raisina any amin'le hoe Satana mikapoka hoe inoky Satana fa nanao ny asany izy nidaroka sy namely sy nametraka aretina rehetra sy ny zioga rehetra tao amin'i Jesosy. Fa tsy fantan'le izy il agit zany il agit sans connaître hoe inona ny planan'Andriamanitra. Zay le izy. Ohatrany hoe tamin'ny nisy taony Josafata ny avy any tendrombohitra Seira sy ny Amona sy ny karazany naika amono anao embuscade de l'Israël. Fiona ny zavatra nitranga. Ny avy any tendrombohitra iray mifanena dia mifamono zareo. Reo indray ny ambony nifanena tamin'le troisième tany tendrombohitra anankiray tsy tadidiko ianarana mifamono zareo. Inona fotsiny natao zany? Teraina ny tompo mandrakizay ny famindrabony. Zany fotsiny nataondra lahy tsisy hira be da be lasy. Soratsika ny Jesosy ny fiderana nataontsika teo. Reny atao. Reny fiderana reny atao. Reny atao eny ambany. Dia nataon'Andriamanitra izy nasiany otrika izy avy any amin'ny tendrombohitra iray hiady amin'ny tendrombohitra iray. Avy eo avy any amin'ny tendrombohitra iray koa nandringana. Dia tsy niala teo zareo raha tsy maty izy rehetra. Tena kaikanao maty izy rehetra.
dikan'izay na le farany ary zany a olona anakiroa fampanotro zao tamin'ny sabatra de samy tapaka ny lohany tsisy tafajana na ndray ary fa ina nataon'izany kisa hoe terana ny tompo fa mandrakizay ny famindrapony ianao rehefa ao anatin'ny olana ao zao le izy teo hoe ina moa le titre teo tonton andihizako zay mba mandihiza ina vaovao antontonta iny ataontsika am'lay mihitsy tsika zao mba eo amin'ny groupe tontonta zany nahazo an'izay tsika androany andihizako zavatra nataony David nesorony akanjo nandihizy teo anatrehan'i Jéhovah andihizo amin'izay manomboka androany. J'ai présenté mon dos à ceux qui me frappaient fanahininy mihitsy le izy io kapoy fa misy zanako lasy zanako vavany mila mandova fanasitranana satria tsy ho afaka mihitsy izy raha tsy hoetiko zavatra io. Et mes joues à ceux qui m'arrachaient la barbe, je n'ai pas caché mon visage aux outrages et aux crachats. Oreta fahasoava zany tena kaikinao fahasoavana zany tena ataovy mihitsy hoe fahasoavana zany. Any Matthieu 26:67 tsika dia mahita an'ilay fanatanterana an'izy réellement am'izay teo amin'ny vatan'i Jesosy. 26:67 puis leur crachèrent au visage et lui donnèrent des coups de poing et d'autres le frappaient avec la paume de leurs mains disant prophétise-nous Christ, qui est celui qui t'a frappé? Zany ny fanaony zalahy zany. Ao tsika nasiany zalahy am'izay Jesosy fa tsy fantany. À chaque goutte de sang milatsaka manala ny aretina eo amin'ny zanak'Andriamanitra. Na fa tamin'izany na tsika aty amin'ny Nouveau Testament. Ary mitodika aminareo manokana izay misitraka ny Nouveau Testament. Zasenao le izy. Tena kaikinao zasenao le izy. Romains 8 verset 11 io raha ny fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatsika tsika milona ao anatin'ny fanahin'Andriamanitra zany hoe ao amin'ny fanatrehany mifalia sahady mifalia hoy andreo hoe mifalia fa lovanao ny fiainana ary fiainana be da be. Amen. Ianao ihany koa manomboka androany rehefa handray décision dia ahita an'izany hoe fiainana makany amin'ny hafa zany dia fanasitranana le izy. Alléluia. Alléluia. Miracle le misy foana aza mitady mihitsy hoe raha tsy amin'ny religion miracle indray tsy hita miracle tsika. Mais non. Tamin'ny 31 décembre zao i Maëly tonga vany izy valaka be vonintazo fa teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra zavatra tsotra tena kaikinao tsotra vao mahita Goliath dia mankavady dia troana zay le izy vita io mamany io afaka mijorona olombelona zany tsisy simple tsisy hoe andeha tsika andeha ekohaka be ry zareo tsisy an'izany vita le izy ary eo eo tena kaikinao eo eo manomboka androany amin'ny anara-maherin'i Jesosy ho hitako izay mahasamy mametra-tanana ahita guérison instantanée amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy. Fa zao kosa any amin'ny fonao le izy miaingana régleo tsara aloha le finoanao mifinoana avy amin'ny toroteny avy amin'ny tenin'i Kristy ka ny tenin'i Kristy efa milaza aminao fa midiakapoka taminy manasitrana ary le l'esprit du Seigneur est sur moi. Ndao ndray tsika hitsanga ndray sy Luka 4 ndao tsika miproclamer tena kaikinao déclaré koa Luka 4 tsangantsika verset 18 Luka 4 verset 18 dia déclaré moa le izy sincère androany tsika tsy miconfesse intsony ary efa midépassé amin'ny proclamation tsika androany fa midéclaré tsika ao tsika izy vonina hiaraka hidéclaré amiko za mpanao ny matetika ahako je déclare au nom de Jésus l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a envoyé pour prêcher l'évangile aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour prêcher la délivrance aux captifs et le recouvrement de la vue aux aveugles, pour mettre en liberté ceux qui sont meurtris dans le nom de Jésus, qu'il en soit ainsi. Amen. Amen. Verset 21. Tenez, aujourd'hui, cette écriture est accompli. Amen. Mazotoerantsika. Oreto mahasay. Manina hoe? Mahasay.
aza mandoalika tsononareo que hiteny hoe donne-moi l'audace. L'audace, c'est votre foi en action. Zay ny tena marina. Ary ny foi en action au moment anao mijoro eo ampovoan'ny olona be da be milaza fa manam-pinoana famparitaka rehefa tsisy finoana intsony dia eo amin'izay ny tena ahitana ianao hoe est-elle ou est-il audacieuse na audacieux. Eo amin'izay miandry ny zanak'Andriamanitra ny olona mifanehoana azy. Mifanehoana ny zanak'Andriamanitra tena akaikinao mifanehoana ny zanak'Andriamanitra ny hery sy mifahefana izay ao anatiny. Mazava aotsika hiran'ity Dieu de gloire ity amerina mivoninahitra amin'Andriamanitra tsika maranantsika amin'ny fotoana. Daotsika te hisaotra an'Andriamanitra à lui seul soit la gloire. Sangarantsika efa marana amin'ny fotoana tsika. Je t'adore, ton nom s'élève en majesté de mes lèvres, je célèbre ta victoire, ton règne, ton autorité, digne es-tu, agneau de Dieu, digne es-tu, agneau de Dieu, digne es-tu, agneau de Dieu. Tous les anges ensemble acclament la puissance de ton nom, Jésus. C'est le nom magnifique, c'est le nom miraculeux, c'est le nom le plus puissant qui ait existé. Oh Seigneur, par ton nom nous proclamons, nous déclarons que nous sommes libres, nous sommes sauvés, nous sommes guéris. Alléluia. Entier proclame la beauté de ton saint nom. Ton s'élève en majesté de mes lèvres, je célèbre ta victoire, ton règne, ton autorité, digne es-tu, agneau de Dieu. Merci pour ton corps, Seigneur. Ton corps qui a reçu tous les coups, qui a reçu toute souffrance, toutes les haines. Oh Seigneur, tu n'as pas caché ta face à ce qui est arraché là-bas. Et par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Oh Seigneur, aujourd'hui, nous acquérons cette guérison dans le nom précieux de Jésus. Oh, digne es-tu, Seigneur. Digne es-tu, agneau de Dieu. L'univers entier proclame la beauté de ton saint nom. Ton nom est merveilleux. Ton nom est exalté aujourd'hui, Seigneur. Ton nom est magnifique. Ton nom sauve. Ton nom guérit. Oui, ton nom est magnifié, Seigneur, on célèbre. Oh. Sans ton sacrifice, Seigneur Jésus. Sans ton sacrifice, nous étions perdus. Et nous porterons toujours les maladies.
mais tu as accepté d'être le sacrifice ultime afin que nous jouissions la santé divine. Dans le nom de Jésus, Amen. Que nous sommes vraiment, vraiment libérés. Que nous sommes vraiment, vraiment guéris. Chut. Seigneur Jésus, merci. Je suis libre. Libéré, oui, je suis libéré. Oh. Mes péchés sont pardonnés. Maintenant je suis sauvé. Tu ne seras pas sauvé demain. Tu es sauvé là maintenant. Je suis délivré de tous mes ennemis. Jésus m'a libéré. Il n'y a plus de condamnation. Oh, merci pour ta faveur, Seigneur. Merci pour ta grâce, Seigneur. Merci pour ton amour éternel, Seigneur. Oh, Jésus a payé ma rançon. Il a tout payé, il a tout accompli. Oh, peuple béni. Il a tout racheté. Il a tout payé. Racheté en son nom. Justifié, oui, je suis justifié. Je n'ai plus à me justifier, Seigneur. Tu l'as fait. Ma culpabilité, Alléluia. Jésus l'a enlevé. Merci, Seigneur. Sanctifié, oui, je suis sanctifié. Oh, Seigneur. Par le sang de l'agneau qui m'a régénéré. Alléluia. Il n'y a plus de condamnation. Plus jamais. Plus de condamnation. Jésus-Christ a payé ma rançon. Il n'y a plus de condamnation. Plus jamais. Plus de condamnation. Je suis libéré, racheté en son nom. Oh Seigneur, tu nous as sanctifiés, tu nous as lavés, tu nous as purifiés par ton Saint-Nom, par le feu de ton Esprit Saint. Tu as porté toute maladie, toute souffrance. Oui, tu les as portés. Tu nous as rachetés par ton corps. Et ainsi, nous recevions la guérison divine. Et nous marchons dans la vie saine, nous vivons dans une santé divine aussi. Oh Seigneur, nous sommes libres en ton nom. Racheté, oui, je suis racheté. Oh, l'esclavage terminé, alléluia. L'esclavage terminé. Oh, je vis ma liberté. Héritier, Jésus héritier. oui pour l'éternité, oui pour l'éternité. Un enfant bien élevé, Tiano Tisose, Tenatine, il n'y a plus de condamnation, plus jamais de condamnation. Il est l'avocat auprès du Père. Son sang parle plus que le sang d'Abel, que le sang des boucs, que le sang des brebis. C'est l'agneau immolé. Il a versé son sang pour toi et moi.
refuse la culpabilité parce que lui-même, il est devenu malédiction afin de te racheter. Tu es libéré à cause de son sang, à cause de son sacrifice ultime. C'est l'amour de Dieu, c'est l'amour de Dieu. Seigneur, merci, merci, infiniment merci. Merci pour ta parole sainte aujourd'hui, qui demeure en nous éternellement. Ô Seigneur, nous attendons un des fruits maintenant. Ô Seigneur, merci. Merci pour cette année 2017. Merci. Merci Seigneur. Encore une fois, merci Seigneur. Ianao rery ihany Jesosy nomena voninahitra fa tena tompo ary mpanjaka mpanapaka eo amin'ny fiainanay. Tonoiko amin'ny anara-maheran'i Jesosy, je déclare dans le nom précieux de Jésus, une guérison efa nazonao, ny santé divine efa izoranao dia tsy hiala aminao intsony zany. Satria ianao le vase d'argile nanaiko fenona tenin'Andriamanitra indray androany. Raha ijoranao ny amin'ny ankonanao, ijoranao ny amin'ny tany izay alehanao, dia midaraboka avokoa izay Filistine, izay Amalesika, izay Goliata izay mitrango eo anatrehanao amin'ny anara-maheran'i Jesosy. Satria ny fanan'Andriamanitra efa nanositra anareo ho dia atao izay tokony ho ataonareo tahaka n'izay nandehandehanan'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy. Ny don izay efa napetrana eo anatinao, ny autorité izay efa nomeny anao ary ny puissance izay efa manaraka anao, ampiasao anafahanao ny olona izay mpahorian'ny Satana amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehany fa nareo le lehilahy sy vehivavy ho hitan'ny ankohonanareo amin'izay tahaka ny nahitany ny olona ny Davida amin'izay rehefa nasandratr'Andriamanitra izy nareo no hita amin'izay manomboka androany. Ho tediavin'ny firenena, ho tediavin'ny orinasy, ho tediavina roantsony satria ao aminao ny Andriamanitra ary miaraka aminao Andriamanitra. Mandehana dia mahomby azy amin'ny anara-maheran'i Jesosy efa Nazareta. Amen. Fa fahasavan'Andriamanitra matozao fa fahasavan'Andriamanitra matozao anareo. Amen. Tehatsika ho an'ny teny asadino fotoana rapitso amin'ny folo sasany batisa any an-trano. Eto ambavaka tonton Mika, tonton Mikael, taty Miry, taty Zo dia taty Tina ny amin'ny baptême izay idirany zareo rapitso. Miomana tsara ny amin'ny fahasaovana izay omen'Andriamanitra antsika tsirairay avy ihany koa miomana tsara. Inona hoe miomana tsara? Miomana tsara andray avy amin'Andriamanitra ray. Tsy misy rakitra tatazantsika fa ery amin'ny farany araka ny tenin'i Paoly manomeza arak'izay sitraky ny fonareo tsy akatereny. Jereo ihany koa ny atsaran'ny salinantsika mila kolokoloana ihany koa izy mampirisika anareo kosa aloha amin'izay fa tsy manery ny amin'izay fontsika ny amin'ny salina. Dia mbola mangataka amintsika tsirairay avy concentrez-vous kely aloha azafady, mbola mangataka mitady salintsika mba ahafahantsika midera malaky.